acidose lactique. Ny pH na potentiel d'hydrogène anatra dia 7,32 ka hatramin'ny 7,42. Raha latsaka izy dia antsoina hoe acidose. Raha ambonin'io indray dia antsoina hoe alkalose. Ny fiovan'ny pH dia miankina amin'ny fisifoana dia mitahan'ny gaz karbonika mampidina azy ary ny metabolisma dia mitahan'ny bikarbonaty mety hatramin'ny voa mampiakatra azy. Ny acidose métabolique arak'izany dia fidina amin'ny potentiel d'hydrogène vokatry ny tsy fahampian'ny bicarbonate. Anisany hamantarana ny antony na tonga ny acidose métabolique ny fitsapana ny tosotra. Ny sarakaty anaty kibo dia karazana glande fikrinina ka mamokatra tsiranoka ivelany mahatonga azo exocrinina sy anatiny mahatonga azo endocrinina. Ny sela antsoina hoe l'eau de l'endurance no manao ny asa endocrine ka mamokatra hormone mitsinjara ho alpha mpamokatra glucagon mitondra glucose anaty ra avy any amin'ny aty, beta mpamokatra insuline maka ny glucose anaty ra amonjy ny ozatra, ny tavy sy ny taolana ary ny aty, delta mpamokatra somatostatine ary F mpamokatra polypeptide pancréatique. Antsoina hoe diabeta amin'ny fandefasana bibi betsaka miteraka fisotroana rano betsaka. Ny diabeta dia misy mamy na sucré satria raha anafisiana siramamy betsaka anaty bibi vokatry ny fitsoan'ny siramamy anaty rano. Misy koa ny matsatso na insipida satria tsy raha anafisiana siramamy betsaka anaty bibi. Ny diabeta mamy dia mety ho type 1 na insulinodépendant vokatry ny olana famokarana insulinina. Na type 2 izay non insulinodépendant noho ny tsy fandairan'ny insuline. Antsoina hoe nutrition ny famadihan'ny fandevonan-kanina ny sakafo nutriment izay mitsinjara ho energetika mitondra hery dia ny lipida, ny protide, ny glucide ary hafa tsy mitondra hery fa natao andrafitra andamina réaction chimique anatin'ny vatana izay ampetsika tsinay ary ampahasotomana. Ny glikolizy dia famokarana hery avy amin'ny famotehana glikoza. Ny glikolizy dia manome piruvate. Ny piruvate dia mivadika rano sy gaz karbonika raha misy oxygène izay no antsoina hoe phosphorylation oxydative tafiditra amin'ny cycle de Krebs. Io trango io no antsoina hoe respiration cellulaire. Mivadika lactate kosa izy amin'ny olona raha tsy misy oxygène miditra amin'ny atao hoe voahana aerobika ka izay tranga manaraka izay no antsoina hoe fermentation lactique. Antsoina hoe neoglucogenèse ny famokarany aty na voa na tsinay glucose vaovao avy amin'ny singa hafa toy ny acidamine, lactate, glycerol, piruvate. Inona avy ireo vokatratsin'ny diabeta? Misy métabolique izay miseho tampoka izany hoe réaction chimique anatin'ny vatana. Misy ny vasculaire na ny volalan-draha madinika antsoina hoe microangiopathie na koa lehibe antsoina hoe macroangiopathie. Mety ho voa ny hery fiarovana ka mahazo aina noho ny hamamina ny infection. Misy koa ny diabeta mandritra ny voka ka miteraka olana ho aresin'ny zaza antsoina hoe acidocétose ny famokaran'ny vatana calcitonika be loatra. Toy ny ahoana ny acidose lactique? Ny fihinanana fanafody mitelina ny glucose anaty rano toy metformine amin'ny diabetika type 2 na ny insuffisance hépatocellulaire faharerahan'ny aty ka tsy ahavitan'ny asany dia miteraka fihinanana neoglucogenèse. Ny tsy fahampiana neoglucogenèse miaro tsy fahampiana oxygène noho ny shock na tsy fahatongavan'ny raha amin'ny nofo aretin'ny voa na aty na avokavoka na fo sy ny sisa sy ny sisa dia miteraka fiangonany lactate anaty rano. Ny fiangonany lactate anaty rano miteraka ny antsoina hoe acidose lactique. Ny fisehony amin'ny nofo dia amin'ny alalan'ny faharerahana sy ny krampy. Amin'ny fandevonan-kanina kosa dia amin'ny alalan'ny fanaintainana amin'ny kibo malolo sy mandoa ary mivalana.
amin'ny taovam-pisefoana dia miteraka fahasemporana nefa tsy mamofona poma loha toy ny amin'ny asitosetose. Ankoatran'ireo dia mety ahitana ihany koa fahakelezan'ny pipi mivoaka, fiovaovan'ny tosidrà na fahaverezan'ny saina. Misy fitsapana sy fitiliana ampanaovin'ny dokotera hanamarinana ny fisiany. Tony ahoana ary ny fandraisana tanana? Mila miditra hôpitaly amin'ny servisy de réanimation. Mba hisorohana azy dia ajanona ny fihinanana fanafotoana diabetika type 2 raha misy aretina miteraka sy fahampiana oksigène anaty vatana na izy fandidiana. Mino izay efa nanampy anao azo ny asitôzolaktika izay isan'ny vokatra zary sy ny diabeta mamy ity horonantsary ity. Raha misy fanamariana, fanampiana na fiaraha-miasa dia vonona izay fampidinika ka entanina ianao hitsidika amin'ny pejy Facebook ny Centre de Santé Mahefa Nosa Touest ary andefa message privé aminay. Mankasitraka indrindra tompo.